Adventist World Radio, The Voice of Hope. Radio feony fanantenana na ny AWR. Indray andro ty zanak'andriana anankiray dia tapa-kevitra nandeha namangy ny mpigadra tao amin'ny tranomaizina anankiray, ary dia nanontaniany azy ireo ny antony izay nampidirana azy tao amin'io tranomaizina io. Dia namalina izanak'andriana ny gadra anankiray fa fiampangana tsy marina hono nahatonga azy tao. Ny anankiray hafa kosa namaly ny laza fa tena tsy nanao ratsy izy, fa namelohana vokatry ny lolopo sy ny fialonan'ireo tsy tia azy no antony nampidirana azy hatranomaizina. Ilay mpigadra fahatelo indray dia namaly ilay zanak'andriana hoe, sendra tafaraka tamin'ny mpangalatra tompoko ka voasambotra niaraka taminy ihany koa. Fa namelohana tsy ara-drariny na voa hoy indray ilay gadra fahaefatra, ary dia samy nana maritena toy izany avokoa ireo gadra rehetra tao amin'ny fonja. Rehefa izany dia niodina nijery olona meloka anankiray nivesatra gadra ilay zanak'andriana ka nanontany hoe, ary ianao kosa inona ny antony tena nahatonga anao igadra toy izao? Dia hoy raha lehilahy hoe, tena meloka tompoko fa nangalatra volan'olona raiky tampo teny an-dalana. Nangalatra vola hoe ianao? Hoy ilay zanak'andriana. Eny tompoko, hoy ny navalin-draha lehilahy. Raha izany ary noho izy, ahoana no azonao miaraka mipetraka amin'ireto olo-marina rehetrareto? Dia nitodika tany amin'ny mpiambina ny tranomaizina ilay zanak'andriana ka nibaiko ny mpiambina hoe, esory ny gadra n'ity lehilahy ity ka avoay izy avelao ody, sao dia manala baraka nyreto tsy manan-keloka eto akaiky nyreto ny fiarahana mipetraka aminy. Moa tsy olona manamary tena toy izany ve ny fahita mazana? Fa vitsy dia vitsy tokoa ny olona samy aiky ny fahotana nataony. Tsarovy anefa fa izao ny voalaza ao amin'ny ohabolana toko fahavalo amby roapolo andiny ny fahatelo ambin'ny folo manao hoe, izay manafina ny fahotany tsy ambinina, fa izay mitsotra ka mahafoy azy no ahazo famindram-po. Sakafo mahasoa, mahasalama, mahavelona, atolotry ny feon'ny fanantenana. Mankasitraka anao nanokana fotoana iarahana amin'ny onjam-peon'ny feon'ny fanantenana amin'ny alalan'izao fandaharana izao. Dia manasanao indray izahay anaraka ity fomba fikarakarana kiraipidi meno finaritra ary. Raha maniry izany isika anamboatra crepe dia ireto avy ny zavatra ilaina ahafahana manao izany. Mila lafarinina isika fefana 500 grama. Mila atody isika anankiroa, ronono fefa litatra, rano fefaky ny litatra. Mariana fa raha tsy tianao ny ampiasa rano dia azonao soloana ronono avokoa izany, ka ny fatrany ronono ilaina indray izany eto a dia lasa atsasa litatra. Ankoatr'izay ihany koa dia mila menaka isika roa sotro, sira indray mitsongo, nefa azo atao ihany koa ny tsy manisy sira indray mitsongo arakarak'izay hitiavanao a ny tsirony krepe izany. Averina indray ny zavatra ilaina: lafarinina 500 grama na fefakilao, atody anankiroa, atody akoho izany, ronono fefaky ny litatra, rano fefaky ny litatra. Raha tsy tianao ny ampiasa rano dia azosoloana ronono avokoa, dia mahazo ronono atsasa litatra izany ianao izay no ampiasaina. Dia mila menaka indroan'ny sotro fihinanana, ny sira indray mitsongo. Azo atao nefa ny mampiasa na tsy mampiasa ity sira ity
arak'izay itiavanao ny tsirony krepe izay ho amboarina. Ireo izany ihany zavatra ilaina. Vonona ny zavatra rehetra andeha isika iroso amin'ny fikarakarana azy. Ny ataontsika voalohany aloha dia maka vilia baolina isika na tsatokaty lehibe anankiray, dia arotsaka ao a ny lafarinina sy ny atody anankiroa, dia afangaro tsara ilay lafarinina sy ilay atody izany. Avy eo dia araraka tsikelikely mifandimby ao anatin'io fangaro efa nomanina teo aloha io ny rano sy ny ronono. Raha ohatra izany ka mampiasa rano sy ronono ianao, dia arotsaka aloha ny rano, atao tsikelikely a, dia avy eo indray arotsaka indray ny ronono, dia alefa indray ny rano a, dia ny ronono. Afandimby toy izay izany a ny fomba fampifangaroana ilay ronono sy ny rano amin'ilay lafarinina sy atody efa nomanina teo aloha. Afangaro tsara mihitsy a mba tsy hisy mivaingambaingana. Rehefa vita izay a dia araraka indray ny menaka sy ny sira, raha ohatra ka tianao ny ampiasa ilay sira indray mitsongo. Rehefa vita izay dia alaintsika ny lapoaly apetraka eo ambonin'ny afo izany, dia hosorana menaka kely. Raha ohatra moa ka tsy tianao mampiasa menaka, dia azonao ataoko manolo izany amin'ny alalan'ny dobera, vo maika tsara ny tsirony kirepintsika, dia endasina tsikelikely eo amin'io lapoaly efa nosorana dobera na menaka io ilay fangaro izay efa nomantsika tery aloha izany. Atao manify a, ka rehefa hitanao fa misy lavadavaka kely be dehibe na laoka kely be dehibe izany eo amin'ilay krepe, dia avadika amin'ny lafi ny ila indray, izany hoe tsy maintsy avadika ambony ambany izany ilay krepentsika. Mariana fa azo atao tsara ny manamamy na manasira ity krepe ity arak'izay ho ampiasainao azy izany. Dia anjaranao a ny manao izay abetsaka ny sira na ny siramamy amin'izay fotoana izay. Raha ohatra moa rehefa mikarakara azy ianao araka ny fandresana tery aloha ka tsy ilainao ny mampiasa rano, dia ilay ronono izany a no arotsaka ao tsikelikely a ao anatin'ilay fangaro mba hahazoana ranona lafarinina mifangaro amin'ny atody ahafahana manamboatra ny krepe. Andao ary averintsika kely ny fomba fanamboarana krepe. Voalohany indrindra hoy isika maka baolina na tsatokaty anankiray lehibe isika, dia arotsaka ao ny lafarinina sy ny atody. Vakiana izany ny atody a, dia arotsaka ao, dia afangaro tsara amin'ilay lafarinina ny atody. Rehefa vita izay dia araraka tsikelikely mifandimby ny rano sy ny ronono. Tsy atao indray midoboka izany ny rano na ny ronono, fa araraka tsikelikely dia afandimby rano aloha, dia avy eo ronono, dia rano indray, dia avy eo ronono, fa araraka tsikelikely dia afandimby toy izay. Raha ohatra ka tsy mampiasa rano ianao fa ronono avokoa no ampiasainao, dia araraka tsikelikely ihany a fomba fandrotsahana azy ao anatin'ilay lafarinina sy atody efa nomanina teo aloha. Dia avy eo afangaro tsara mihitsy mba tsy hisy mivaingambaingana. Rehefa vita izay a, dia araraka indray ny menaka sy ny sira, raha toa ka tianao ny ampiasa n'ilay sira indray mitsongo. Vita izany a ny paty izay anamboarana ny krepe. Alaintsika amin'izay ny lapoaly, dia apetraka eo ambonin'ny afo, hosorana dobera na menaka kely izany a io lapoaly io, dia endasintsika tsikelikely ao anatin'ny lapoaly a ilay paty izay efa nomanintsika teo aloha mba hahafahana mahazo krepe. Tsy atao matevina be a, fa ia manendy tsikelikely izany sika mba ahazo krepe maro. Rehefa hitanao fa misy lavaka kely be dehibe eo amin'ilay krepe izay endasina izany, dia avadika amin'ny lafi ny ila indray a ilay fanendasana, izany hoe atsimbadika ambony ambany izany ilay krepe, dia amin'izay sady voaendi ny lafi ny ilany ny voaendi ny lafi ny ilany. Azontika atao tsara ny manao tsiro nyity krepe ity mamy na masira arak'izay itiavantsika azy, fa anjaranao izany misafidy.
rehefa hitanao fa somary maimay tsy de may be loatra fa arak'izay itiavanao azy ny lokon'ilay krepe de vita zany. Tena mora mihitsy ny manamboatra azy ity fa mampirisika anao zay mba anao fanandramana de mahazoto homana. Eny ary ny fotoana moa manapetra voatery tsy maintsy misaraka isika, kanefa dia manentana anao azoto ikarakara mba manovaova ho fomba fikarakarana ny sakafo ao tokantrano ao hoe mba hampazotomana ny ankohonana. Namanao jedidy asofanja no nanomana ny sakafo anao teto niaraka tamin'ny samyma nandrindra ny lafin'ny teknika. Hitahantsika rehetra ny ilayraintsika ny an-danitra. You are listening to Adventist World Radio, the voice of hope. Tarika, cœur de l'île. WR manolotra hoanao feony fonantena. Izay ilain'i Jehovah. Miarabanao sady manasanao ny namanao Kaleba Ndretsikivy iara andinika ny soratra masina mandritra ny minitra vitsivitsy. Engany ampitombo ny fahalalantsika izao fiaraha-mianatra ny tenin'Andriamanitra izao. Ao amin'ny Mika toko fahenina no andraisantsika lesona anio. Lehibe tokoa Jehovah, Andriamanitra ny lanitra, satria tia izy namorona, miazona ny famoronana, mamonjy, mamela eloka, mpanjaka izy, mialanenina mpanota maditra, manafaka ary mitsara ihany koa. Rehefa mahatsapa ny fitantanan'Andriamanitra amin'ny fiainan'ny olombelona dia mametra-panontaniana hoe inona no atolotro an'Andriamanitra. Ny mpanao salamo dia nahatsapa lalina izany fitantanan'Andriamanitra ny fiainana izany ary dia lohabolana hoe inona no avaliko an'i Jehovah noho ny sorehetra nataony tamiko. Salamo fahinina ambin'ny folo amin'ny zato andinin'ny faharoa ambin'ny folo.
tsy rehefa nahazava-tso ihany ny olona no mahatsapa izany faniriana tian'olotra zavatra ao an'andriamanitra izany, fa rehefa te hiverina amin'i Jehovah ihany koa, rehefa avy ny kony taminy. Hoy ny mpanota rehefa te hiavana indray amin'ny mpamorona azy. Andiovaka itsika ny Mika 5:7. Inona no entiko manatona an'i Jehovah sy miondrika eo anatrehan'Andriamanitra izay any amin'ny avo? Anatona azy mitondra fanatitra hodorana sy ny ombilahy kely iray taona va aho? Ho sitraka Jehovah va ny ondrilahy arivoarivo na ny renirano diloily ray alina? Hanolotra nylahy matoko no ny fahadisoko va aho, na ny ateraky ny kiboko no ny fahotan'ny fanahiko? Teo amin'ny zanak'Israely fahizay dia nametra ny zavatra atolotra azy Andriamanitra rehefa misy toejavatra manokana mitranga eo amin'ny fifandraisany amin'ny vahoakany. Fanatitra no ilazana izany. Ohatra, rehefa misy mahazo fitahiana manokana dia tokony hisaotran'i Jehovah izy ka anolotra fanatitra. Ny bokin'ny Levitikosy no milaza ny antsipiriny ny amin'ireo karazam-panatitra ireo. Zary fanao mahazatra ny fanaterana fanatitra rehefa misy fifaliana ohatra, misy fanafahana na koa rehefa manefa ny voadiny ny vahoaka Israely, indrindra rehefa nisy fandikana ny lalàn'Andriamanitra. Fantatry ny Israelita tsara ny hoe inona no aterina rehefa izao no mitranga. Izao nefa ny olana teo amin'ny zanak'Israely ary tsy teo amin'izy ireo ihany fa ho an'ny mpanatitra fanatitra rehetra, na dia amin'izao andro moderna izao aza. Everin'ny olona ho tezitra io Andriamanitra io ka dia ampiononona amin'ny bibidorana na koa tambatambazana amin'ny fanomezana hafa. Ny mpanompo sampy no manana izany fiheverana izany. Ny zavatra faharoa dia izao: everintsika ho mahantra io Andriamanitra io ka tokony homena izay tsara avy amin'ny fambolena sy ny fiompiana ary ny volantsika. Tsia, inoy ny tsy fahamarinana izany araka ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Salamo 50:40 ka hatramin'ny 50. Fa ahy ny biby rehetra ny anala sy ny biby fiompy arivoarivo ny an-tendrombohitra, fantatro ny vorona rehetra ny an-tendrombohitra ary eto amiko ny zava-mihetsiketsika ny an-tsaha. Raha mba noana dia tsy ilaza aminao fa ahy izao tontolo izao sy izay rehetra eo aminy. Raha toetsaina mihevitra fa Andriamanitra mahantra no tompointsika na koa Andriamanitra tezitra no anaterana fanatitra, dia tsinotsinona izany fanatitra izany. Azy ny zavatra rehetra. Misy lesona izay ampianarin'Andriamanitra ny olony ao amin'ny fanaterana fanatitra. Voalohany, ampianari ny zara sy hahafo ny olombelona izay tia tena. Faharoa, izy ihany no hamahany olona ny fahotana. Ny fahafatesan'ny biby atao fanatitra noho ny ota dia nahatao ahatonga ny olona harikoriko sy ankahala ny fahotana. I Paoly taty aoriana elabe dia nanambara fa tandindina ihany ireny fanatitra ireny fa tsy mahavonjy, tsy mahavela eloka. Izao no lazainy ao amin'ny Hebreo 10:4: fa tsy mahaisitra ny ota ny ranombolahy sy ny ranosolahy. Tandindon'ilay tena zanak'ondry ireny rehetra ireny. Hoy Jaona rehefa nahitan'i Jesosy: indro ny zanak'ondrin'Andriamanitra izay manaisitra ny fahotan'izao tontolo izao. Jaona 5:20. Arak'izany dia Jesosy irery ihany no fanatitra feno izay eken'Andriamanitra. Karazana fanatitra inona ary izany no fanatitra sitrak'Andriamanitra izay atolontsika? Andeho vakintsika ny Mika 9:5. Ry olombelona, efa naseho anao izay tsara sy izay ilain'i Jehovah aminao, dia izao ihany ny anao no marina sy ny hoti famindram-po ary ny anaraka an'Andriamanitra ao amin'ny fanetretena. Inona ny fanatitra takian'Andriamanitra amin'ny olombelona? Ny fanaovana ny marina sy ny famindrana fo ary ny fanarana an'Andriamanitra amin'ny fanetretena. Raha tsorona dia toetra sy fomba fiaina mifandrindra amin'ny an'Andriamanitra ny fanatitra kasitrahany. Andeha ho alalintsika vetivety ireo fanatitra telo voalaza ireo. Voalohany, ny marina. Inona no atao hoe marina? Ny fanarahana ny fitsipika na ny lalàna na ny didy no mahamarina na mahadiso ny olona iray. Andriamanitra dia tsy mpamorona izao tontolo izao fotsiny fa mpanome lalàna ihany koa sady mpitsara, satria azy izao rehetra izao. Andriamanitra ao amin'ny soratra masina dia
nanome fitsipika izay ifandraisantsika aminy sy amin'ny hafa. Ny didifolo ao amin'ny Eksodosy toko faharoapolo no amehezany ireny fitsipika marobe ireny. Rehefa mankato ireny ny olona dia lazaina hoe marina, fa diso kosa izay tsy mankato. Eo amin'ny andininy fahafolo ato amin'ity toko ity izany hoe mika toko fahenina dia mahita ny santionany tsy fahamarinan'ny olona tamin'ny fifandraisany tamin'ny namana isika. Izao no voalaza mika toko fahenina andininy fahafolo: mbola misy rakitry ny faharatsiana ihany va ao an-tranon'ny ratsy fanahy sy ny famarana tsy ampy izay voahozina? Mety madio va aho raha manana mizana mandainga sy kitapo misy vato tsy marina? Fa feno loza ny mpanan-karenany, mandainga ny mponina ao aminy, ary ny lelany dia fitaka eo am-bavany. Ny fanatitra kasitran'Andriamanitra dia ny fanaovana ny marina aminamantsika amin'ny zavatra rehetra. Ny tapany faharoa amin'ity fanatitra ity dia ny hoe tia famindram-po. Tsinona izany fa ny famelan-keloka, ny fandeferana, ny fangorahana ny meloka, fa tsy fahatezerana sy fanasaziana avy hatrany. Samy toetran'Andriamanitra ny marina sy mamindra fo, ka tokony alaintsika tahaka izany. Raha marina fotsiny Andriamanitra fa tsy mamindra fo, dikan'izany dia izao, izay manota dia ho faty eo no eo, dia tsisy olona ho velona ntsony eto an-tany. Tsy maintsy mamindra fo koa isika satria amindrana fo isan'andro isan'andro. Sarotra ho an'ny olombelona ny sady ho marina nefa mamindra fo ihany koa. Soa ihany fa nanome ohatra azo ilay tahaka Andriamanitra. Ny fiainan'i Jesosy no ohatra velona izay nomeny antsika. Izao no lazainy Jaona ny amin'i Jesosy. Jaona toko voalohany andininy fahaefatra ambin'ny folo: ary ny teny dia tonga nofo ka nonona tamintsika, ary hitanay ny voninahiny dia voninahitra miendrika ho an'ilay tokana avy tamin'iray, sady feno fahasoavana sy fahamarinana. Ilaintsika ny mibanjina isan'andro an'i Jesosy mba hananantsika ireo toetra ireo. Mila ny toetran'i Kristy sika izay marina sy mamindra fo ao an-tokantrano, eo amin'ny fiainam-panambadiana, any am-piasana, eo amin'ny mpiara-monina sy any am-piangonana. Ny tapany farany amin'ity fanatitra izay eken'Andriamanitra ity dia ny fanarahana azy amin'ny fanetretena. Misy tokoa ny mpanaraka ny Kristy mpivavaka izay amin'ny avinavina sy ny fanaratantena no anarahany azy, mihevitra ho masina sy ambony noho ny olona rehetra izy, ka manao tsinitsinina ny hafa. Tokony hijery an'i Jesosy izay arahany ireny olona ireny, izay lehilahy ory sady zatra ny fahoriana, tsy tia ny olon-kojerena akory aza. Isaia toko fahatelo amin'ny dimampolo. Dia nahoana ny sahin'andratenany kristiana io natrehan'izany? Fa izao ny fanontaniana lehibe izay isy mila valiny: ahoana tokoa ny fanaraka an'Andriamanitra amin'ny fanetretena? Soa ihany fa naka ny endriky ny olombelona izy ka naneho tamintsika ny fomba fanarahana azy. Jesosy io lalana azahoantsika miara-dia amin'Andriamanitra io. Izao ny fanambarany ao amin'ny Jaona toko fefatra ambin'ny folo andininy fahaenina: izaho ny lalana sy fahamarinana ary fiainana, tsy misy olona mankany amin'iray afa-tsy amin'ny alalako. Tian'olotra fanatitra kasitran'Andriamanitra ve ianao? Miaraha mandeha amin'i Jesosy, ataovy izay zavatra nataony. Ny velona mba hanasoa ny hafa, hanamaivana ny fahoriana, ary niaina tamin'ny fahamarinana izy nefa koa namindra fo, nitandrina ny didiny ny rainy. Nandalo teo amin'ny ranon'ny batisa izy na dia tsy mpanota aza. Izany no lalana nalehan'i Kristy. Vakio ny soratra masina fa izany manondro ireo lalana rehetra izay nalehan'i Jesosy. Izany ihany no fomba fanarahana an'Andriamanitra. Ary rehefa manaraka an'Andriamanitra ny fitiavana sy ny fanetretena ny mpino a, dia andeha ho aza ny fanolorana ny fananana sy ny vola ho amin'ny asan'Andriamanitra. Ry mpiainonamana, tena misy fanatitra azo entina manatona an'i Jehovah. Tsinona izany fa ny toetra marina sy mamindra fo, ary ny fanahafana ny toetran'i Jesosy. Andeha hivavaka isika eto am-pamaranana. Rainay izay any an-danitro, ampianary io izay anolotra izay ilainao sy izay zavatra tsara io masonao, dia ny fitiavana ny marina sy ny famindram-po izay nasehonao teo amin'ny fiainan'i Jesosy. Atafioanay ny fanetretenanao ary vonoa ny avinavina sy ny fanandratantena izay ato anatinay. Amin'ny anaran'i Jesosy no anoloranay aminao
izany vavaka izany. Amen. Antokopira, Imprimerie Adventiste. WR téléphone 033 37 106 13, 034 06 797 62. Feon'ny piaino, feon'ny piaino. Mandray an-tanana anao amin'ny alalan'ity fandarana feon'ny piaino ity. Miaraba tompokilahy, finaritra tompoko vavy, miaraba namana Elion Andriamitantsoa, miaraba anao namana Naritina, miaraba ny piaino rehetra ihany koa. Arak'izany dia izy no ivahiny a atao anatin'ity fandarana feon'ny piaino ity. Ho anao piaino zay liana vaovao tia manaraka ihany koa ny fandarana dia asainay anao iaraka aminay hatramin'ny farany. Namana Elion Andriamitantsoa, inona ny vaovao avetrany aloha sosy satria betsaka reo karazana tena atao hoe vaovao? Natao zao fandarana manokana zao moa zany a ho fanazavana ny saintsika ampitana ny vaovao, satria be dehibe ny mbola mametraka fanontaniany. Anisan'izany no hoe hiala nga ianao de hoaiz miala sahady, maninona miala sahady? Zao a
efa ela zay ny ratsika teto zay a efa fito amy roapolo taona fanaizana aza tsy miala tsika tsy miala ny asan'andriamanitra zany mitoy fony fa eo amin'ny lafiny fitantanana zany a dia misy fiovana kely ary izay ny tiako azavaina zay zany a tsy maintsy manofana mpandimby zay vao miala amin'ny asa ny ainao manjery tahaka ny tony matsy a tsala amin'ny asa hafe efa miraiki-po be aminao ny mpiaino efa zatra miaino anao ny mpiaino efa zatra le fomba fiasa mihitsy ny mpiaino fomba fiasa zay ifanarahana iraisam-pireneno io fa tsy hoe ny foroporonina dia tsy azonao atao ny miala fotsiny avy atrany fa tsy maintsy manofana mpandimby de mitsinjo an'izany meloa ny foibeny radio advantiste iraisam-pirenena dia tady mpandimby zany zahay de izy io zany tsy hoe notendrena satria amin'ny asan'ny hainao manjery indrindrandrindra tahaka ny tony a tena asa tena ara-teknika be mihitsy a tsy vitany hoe alefaso ny CV anareo a de izay no mifantina azy be dehibe moa zany ny CV sandoka amn'izao fotoana zao ny diplôma sandoka amn'izao fotoana zao a ao anatin'ny valim-pantaniana mena anareo daolo zany a dia fifananana natao fifanitsanana natao ary ny tompona andraikitra avy any ivelany mihitsy a nanatanteraka n'ilay fifanitsanana fa nanampy azy fotsiny a izahay efa eto toerana dia ny namana pasteur moririja esperanto zany a no voafidy mba ho lasa mpitantana mpiofana atao amin'ny foibe famokarana fandaran'ny radio advantista manero an-tany amin'ny teny malagasy tsy pihany hoe amin'ny teny malagasy satria be dehibe zany ny mpitantana mahakasika ny famokarana fandarana amin'ny teny pirenena samy hafa manero an-tany ny teny inglisy hafa teny frantsay hafa ny teny japoney hafa ny teny silamo hafa sy ny sisa misy telopolo amzato izy radio anankiray ihany a ny radio advantiste iraisam-pirenena fa mampiasa teny pirenena be dehibe dia manana foibe famokarana fandarana ho andreo teny pirenena samihafa reo ka ny pastera mory rija esperanto zany a no voafidy iofana ho tonga mpitantana ity foibe famokarana ny fandarana amin'ny teny malagasy ity araka ny fandaminana eo anivon'ny foibe a tsy hoe miala vetrany a zany fa voatendry ho amina asa manokana tamin'ny valo fevrier teo zany febroary valo febroary no nisy voty ny raisina tany amin'ny conférence général teo anivon'ny AWR zany a zay nametrahana ho lasa consultant amin'ny AWR ty amin'ny faritra afrika zay indraikitra indrindraindrindra ny tetika asan'ny AWR zany a amin'izay faritra izay indrindra fa ty madagasikara inona moa zany le hoe consultant a ny consultant zany a de olona anankiray a zay fa ela de ela ny esany a taorinany fiofanana azony be dehibe a dia mbola ilaina izy mba hahafahana manatanteraka tetika asa manokana zay omeny foibe azy ohatra ny fanofanana rehefa fanofanana zany makasika ny anao manjery a ny tetika asa fananganana radio ohatra zany satria efa niainantsika avokoa zany a taka zany koa nytetika asa zay efa nataontsika ary tiany foibe hotoizana ny fametrahana ny antsinao hoe club d'écoute na vondro ny mpiaino zay miaino fandarana ny fanaraha-maso manokana ny mpiaino milaza zavatra be dehibe mihitsy zay sy ny sisa sy ny sisa maro zany nytetika asa zay atao miverina kely a namana elion ndry amin'ny tantsoa ary an'le hoe mandimby efa nyvoalaza teo moa ny anarany de miara-basika e ary mirarosoa miara-miasa foana ihany koa de paster mori rija esperanto zany paster zany namana eliondry amin'ny tantsoa efa mahay sy ny anatra makasika ny teolojiana zany nefa mbola nisy tenina tao teo hoe miofana fa nahoana moa zany tsy maintsy hoe tena mbola miofana izy ia tompontsoa lehibe mihitsy zany hoe manana teolojianina hiasa amin'ny ainao manjery zany satria ny tanjona faratampon'ity radio ty de le hoe mamokatra fandarana mitondra ho amin'ny batisa kanefa ny fomba fiasa
dia misy ilay fomba fiasan'i jesosy izay arahana tsara amin'ity radio ity, mifangaro amin'ny olona izy a, mamantatra n'izay ilainy amin'ny fiainan'ny rehetrarehetra mihitsy a, izay le holistic approach, maizy ny olona ray manontolo mihitsy, ara-tsaina, ara-batana, ara-panahy, ara-piaramonina, ara-pietsepo. Dia rehefa mamantatra izay ilaina izy a, dia manampy azy ara-baky teny, dia mahazo ny fo ny vokatr' izay, izay izy vao miteny hoe ndao hanaraka ahy. Any am'le ndao hanaraka ahy zany a, ny fitoriana ny filazantsara mivantana tena fanokafana ny tenin'Andriamanitra. Fa any am'le dingana voalohany rehetrarehetrareo a, eo alohany de tena fifandraisana mpo a, fifankalalana kaiky am'le olona, famantarana an'izay ilainy a, dia tena manampy azy am'ireo lafin'ireo a, ny mahatonga antsika mamokatra fandarana karazany samihafa mamali ny filan'ny mpiain'ny olona andavanandro. Miresakitsika fambolena, miresakitsika fanabiazana, miresakitsika fandarana samihafa, fiompiana sy ny sisa efa fantatsika eto a. Antony anankiray zany zay ahoana ny fomba natanterana reny karazam-pandarana samihafa reny a, mifanaraka amin'ny filan'ny mpiaino. Antony ray zay. Ny antony faharoa a, de ity, misy moa le fomba fiteny hoe rehefa manindry olon'Andriamanitra dia izy ko mamome azy ny fahaiza manao rehetra ilaina mifanaraka amin'ny asa nanendreny azy. Tena marina mihitsy zay, saingy tsy azo raisina tendro ny tsy amin'ny fomba majika no hanomezan'Andriamanitra an'izay fahalalan'izay, fa tsy maintsy ianaran'izay, tsy maintsy raisin'izay. Aka ohatra tsika, misy teny eo amin'ny Baiboly manao hoe tsinjovy ny voromanidina tsy mba mamboly, tsy mba mamafy, kanefa ny tompo a maome azy ireny a, maimaim-poana zay rehetra ilainy. Zany maome milaza zany zao. Anefa tsinjovy a, fa ny voromanidina tsy miandry ny sakafo ao anaty tranomborona, ary Andriamanitra tsy maome ny sakafo ao anaty tranomborona. Tsy maintsy mivoaka le vorona mitady azy sakafony. Andriamanitra koa tsy manoro hoe atsy misy an'le sakafo, fa tsy maintsy mitady lay vorona. De tsy azotsika raisina tendrony zany ny tenin'Andriamanitra iny hoe tsinjovy ny voromanidina, de aza manao ninininina zany ianao fa tonga de hainao fotsiny zavatra rehetra, ary zato ampandriny zay. De takan'izany koa marina mihitsy le hoe rehefa manendry izy a, de izy koa maome fahaiza manao, fa tsy omeny ianao amin'ny fomba majika zany io fa lasa mahitampoka ianao, fa mila mianatra ianao. Ary tena mianatra mparetana. Ary ny an'Andriamanitra rehefa mampianatra izy a, jereo ny fomba fampianatra Jesosy ny mpianatra tetỳ tany, fa tena le formation sur le temps tena betsaka, zany hoe avy de teny ampandehanana ny mianatra, reraka ny mandeha vo mipetraka mandray teoria azy, famadika amin'ny fomba fampianarafamadika mihitsy. Ka raha tonga zany a ny namana mory rija esperanto a, de tsy maintsy manaraka an'izay fotokevitry ny fanofanana eo anivon'ny radio adventiste iraisam-pirenena izay. Tsara ny alalantsika fa raha eto Madagasikara de misy ny toleransa zany zay tia ny radio atao de azony atao mandray karama foana izy amin'ny farany volana. Fa ny radio iraisam-pirenena tahaka ny tony a dia tsy tsaraina amin'ny programa vita, fa tsaraina amin'ny vokatry ny programa vita. Any zany ny tsarany ianao, na tsara toniana ny fandaranao, na vita tsara ny programa, na nandany andro parainy andro zany ianao zany, tsy raha rahany zalah zany fa nyvokany azy ny tsarany ianao. Ka ny mitady an'le vokatra zany ny tena sarotra anary, fa tsy manao n'le programa. Dikan'izay zany a, tsy maintsy manao programa zany a, mifanaraka amin'ny fomba zay azona vokatra. Rehefa tonga ry zareo de nyvokatra ny itsarany ianao, ary ara-baiboly zany hoe nyvono no alalanareo azy, zay voan'izay a, tsy mitahoan'izay a, tsy ny ravikazo zay a, na tsara taretoniana le ravikazo a, fa ny voany, ny voany. Ary de ara-baky teny zany tompoko a, eo anivon'ny radio adventiste iraisam-pirenena, rehefa tonga aty zareo manao ny antsoina hoe evaluation a, hitatsika ireninary a, de mandany vola tapitrisany atapitrisany a, sy folomena da firy a, miaraka amin'ireo mpamatsy vola, tonga izy atao amin'ny studio a, fotoana fohimonja, mijery ny fitaovana nomeny a, fampiasana azy a, miaraka amin'ny ekipa a, fa ny tena andaniny andro be deibe a, de manamarina n'ilay vokatra any amin'ny mpiaino, de mihona amin'ny mpiaino. Ka rehefa tsisy an'izay vokatra izay a, de tapaka hatreo tompoko ny famatsiana vola
sy ny fanoanana ara-pitaovana. Fa aty Madagasikara dia mialatsiny fa tsy dia izay loatra zanamisy a, dia izay mazatra antsika izay. Salamina hoe rehefa vita ny fianaranao amin'ny oniversite dia mandray diplôma ianao na tsy voasedra aza ny fahaizanao. Fa any velany a dia tena mianatra ianao a, fa tena mandeha terrain be da be de be de be, manao fampiarana be de be de be mihitsy zay ianao vao mandray diplôma. Ka ohatraiky ho fomba fiasa dia manjary tsy maintsy hiainan'izay. Zany rehetrarehetra zany zany a miandry ny namana Rijamory, isaorana ny namana rehetrarehetra fa vonina hiaraiasa amin'ny pastera Mory Rija Esperanto. Tena vonina mihitsy, mazava tsara zay. Mananaroatra ihany miditra lalidalina kely minao fa tsy mampaninina. Azonay fantarina ve hoe inona daholo reo karazana mpiofanana mety ho andalovany? Ah, marobe zay a namananary, ary tsitsika no mametra an'izay fa ny fohibe mihitsy. Araka ny fanteneniko teo a dia ny andrareo zany a ny azonantoka ny toy n'lay fahazoana vokatra avy amin'lay famokarana fandarana ny azy. Zay ny aza zava-dehibe aminy a. Dikan'izay a tsy maintsy misy fiofanana zany mifanaraka amin'izay, azo ny antoko io a, fa tsy resatresaka fotsiny. Anisan'izany a fahaiza-mitantana, resaka leadership, resaka fahaizana mitondra n'lay ny ekipa mpamokatra fandarana. Tsara ny alalantsika fa ny radio adventiste iraisam-pirenena dia tsy radio kômersial zay mampidibola fa radio evangelika e développement, resaka fampandrosoana sy fitoriana filazantsara ny ato a, fitaizana ny ato a. Tsy mampidibola izy fa mandany vola. Dikan'izay a mientehitra be dibe amina volontaira zany, misy mpiasa raikitra atsika ato a, misy mpiasa zay mandray ilay antsoina hoe stipend sambolana. Misy tena be dibe nefany a ny miasa antsitrapo. Ka ny fomba fitarika olona miasa antsitrapo zany a tsy mora. Raha ohatra ianao olona mpiasa antsitrapo volontaira miara-miasa aminao minatetika asa manokana mandritra ny herinandro, vita ihany. Ray volana mety vita ihany, telo volana mety vita ihany, fa ity a ela de ela ny fotoana irahanao miasa amle mpiasa antsitrapo zay tsy mandray vola. Dikan'izay a tsy maintsy fomba fiasa hafa mihitsy, miteny vahiny hoe motivation ho ana olona zay tsy mandray vola, kanefa ianao mitady asa vokatra misy kalitao. Am'izao tsy misy mihitsy zany hoe zavatra tsy misy vola zany nefany a azona kalitao, fa tsy maintsy ianaran'zay ahonany zany hoe misy olona miasa ny sitrapo manome kalitao tsara kanefa tsy mandray vola, ary amin'ny fotoana maharitra ela no ilanao azy. Arak'izay azo atao, mila fianarana ve zany nasa tsy mandeha ho azy ve? Tsy hoay fotsiny anisan'zany zany zavatra anakiray tsy maintsy ampitaina aminy fa tsy azo avela rery amin'izao zany izy a. Anisan'ny zavatra anakiray ampianarany radio adventiste iraisam-pirenena zany fomba fiasa zany. Anisan'izany koa no hoe ahoana zany hoe mamokatra fandarana mitondra ho amin'ny batisa zany, ahoana zany ny fomba fiasa amin'izany? Ekena fa paster izy fa ny fomba fiasa amin'izany a amin'ny alalan'ny hainao manjery iraisam-pirenena tahaka an'izao. Tena hafa mihitsy, hafa de hafa mihitsy a. Santiony any any resahako amintsika, misy ny antsoina hoe fandinihana fianarana manokana mikasika ny mpiaino mihitsy. Raha tsy fantatrao ny mpiaino anao a dia tsy hoainao ny mampita afatra aminy. Tena milenarana izy io, ary rehefa hainao ilay izy a dia sedraina amin'ny vokatra azo ny fahalalanao azy, fa tsy hoe aiky fotsiny dia lazao ary ahoana momba n'izany atakaran'izany, ahoana momba ny malagasy, ahoana ny fomba fampitana afatra aminy sy ny sisa. Io zany a ilaina. Fanaovana tombana fandarana koa anatin'izay a dia manaraka ny fomba fanaony eo anivon'ny radio adventiste iraisam-pirenena zany zavatra zany a, fa tsy araka izay eritreretintsika. Tahaka an'izany ko a ny fikaroana fandarana ao alefa. Ahoana ny fomba fikaroana fandarana alefa? Zay fandarana hitanao anaty boky ve dia mety? Ary rehefa hitanao dia ahoana koa ny fomba ampitana azy amin'ny sokajin'olona samihafa, samy hafa fahalalana, samy hafa kolotsaina, samy hafa koa ny toerana misy azy sy ny asa fivelomany. Azadino fa nitanjona dia zay foana e, tsaraina mivokatra azo fa tsy tsaraina fahalalana ananana na programa vita. Zay zany a, zay foana moa zany efa hiainantsika eto zany. Anisa zavatra ho atao koa ny hoe fianarana manofana mpanofana, manofana mpanofana, satria asan'ny radio adventiste iraisam-pirenena koa zany formation des formateurs. Ato a dia raha ntsika mahalala fa feno mpamokatra fandarana volontaira
teknisianna zay efa niofana ela dia ianao zany a mila milahatra amin'ireo tsara ary mila afaka mihoatra an'ireo aza satria be dehibe zany a ireo volontaira koa voahiditra dia tsy maintsy mianatra manofana azy ianao mifanaraka amin'ny fotokevitry ny radio advantista ny raisam-pirenena izy aby zany namananary eo koa ny fiaraha-miasa mihitsy amin'ireo mpamokatra fandarana iraisam-pirenena rehetra satria izy tia tsy radio samihafa fa radio iray fa mamokatra fandarana amin'ny tenim-pirenena samihafa mila voafehinao zany a fiaraha-miasa amin'ny fohiben'ny radio advantiste iraisam-pirenena misy fotokevitra sy fifanakalozana tsy tapaka ao anatin'izany a eo koa ny antsoina hoe missionnaire digital zany hoe fanaovana asa fitoriana amin'ny alalan'ireo fitaovatserasera moderna ao anatin'izany antsoina hoe cellphone evangelisme be dehibe ireo angamba ny santionany a akoatra ny samihafa moa tsy lany fotoana reo resana eto daholo fa de hoitantsika tsy kelikely eo zany zany le izy ary tsy maintsy anarana fa tsy tonga amin'ny fomba majika ao anatin'ny sainao ary mitaky fotoana koa ny fahazonan'izay fahalalana zay zay ro taony zay aza tsy ho avelantsika eo fotsiny izy rehefa aveo fa ho toanana foana hotoanana foana satria ny tanjona zany tsara kokoa no natao hatramin'izay zany vokatry ny asa manomboka treto satria tokony hiatsara zany misy evaluation atao zany a hoe ahoana ny anatsarana any hatramin'izay a amin'ny manaraka dia tokony ho tsara lavitra noho ny natao niaraka tamin'ny eliandre amin'ny tany soa zany a miaraka amin'ny pastera morliza esperanto zay ny tanjotsika zay mazava tsara mihitsy araharotina ihany ny maheto anao namana elion ndre amin'ny tantsoa mba te hafantatra zay makasika andreo tetikasany AWR maneran-tany mihitsy a eny mety hiteny kikely koa ianao makasika ny eto madagasikara manokana amin'ny ity taona 23 sy 2 eny namananary be dehibe a efa resantsika teo zao ohatra resaka missionnaire digital ny AWR zany mampiasa ny fitaovatserasera rehetra misy raha maintsika aloha hoe AWR 360 enimpolo sy telonjato midika an'iny a dia ny rehetrarehetra zany ataony mba ahafahany mame fahafampo ny mpiaino kendreny hotratrarina miasa daholo zany na telefona na video ninininne miasa daholo zany a mba ahafahana mamaly an'la filan'ny mpiaino hatratrarana tanjona kendrena hitantsika eo zay hoe missionnaire digital zay ahoanany am'zany a tafitsotro anatin'iny le hoe cellphone evangelisme fitoriana amin'ny alalan'ny telefona de tafiditra ao anatin'izay koa ny tetikasa goavana mikasika ny boky ery mifanandrina zay mifandray amin'ny any fiangonana io a efa misy ny boky ery mifanandrina atao boky missionnaira mihitsy moa ilay izy a fa misy koa ny tetikasa efa natomboka efa ela teto amintsika ary efa azo ndretrarehetra tsy faina zany a maimaim-poana moa zany la izy alaina maimaim-poana moa zany fa tsy faina maimaim-poana ny version audio fahafahana miaino ny boky ery mifanandrina satria na olona afaka mamaky tena azy amin'izao dia manana fironana hiaino afaka mitondra tobily izy sady miaino afaka manao sakafo izy sady miaino a zay rehetra lina zany a dia afaka maka maimaim-poanan'io aty aminay ny hery mifanandrina azo enoana tsara hatrany voalohanka hatramin'ny farany takan'izany koa ny boky diomy kristy efa vita azo enoana hatramin'ny farany takan'izany koa ny baiboly ray manontolo efa vita azo enoana hatramin'ny farany atoato zay a dia ezaka indray anao ny boky dikateny ombona ny eto madagasikara diem ya ho ataontsika koa zay de eo koa ny tetika asa amin'ny boky ery mifanandrina manokana misy zany a ny version ho an'ny ankizy sarotra ho an'ny ankizy mandray boky ny ery mifanandrina na vakina na ienona aza fa misy zany a fianoana amin'ny alalan'ny endrika tantara zay efa vita teto ny arahana tamin'ny departementan'ny medidin'ny vehivavy to amin'ny union efa hivoaka tsy hoela zay zavatra zay satria efa vita fa ny zavatra anankiray mivoaka avy any amin'ny fohibe maneran-tany eo anivon'ny radio advantiste iraisam-pirenena ary nakiny ny fohibe ny fiangonana advantista tamintsika ny famadiana ny bokery fanandrina aminatina film video zany de efa vita izy io a fa vadika amin'ny teny malagasy tetika asangezabe zany dia efa mazatra antsika koa ny conférence fa izy conférence mitohy tsy akiato tsony zany tsy akiato tsony mandra-patonga fotoana tsy hafahana manao azy anisan'ny avaka manokana ty madagasikara ny conférence ho an'ny ankizy conférence mahakasika ny fahasalamana akoatra ny any baiboly
de ny fanaraha-maso akaiky ny mpiaino. Zay zany a anisan'ny asa manokana ho azy zany zay a, misy tetika asa manokana mihitsy mahakasika an'izay a, fiofanana manokana ny raisina dia ampiarina. De tahaka an'izany koa fanatsarana ny fandarana, satria araka ny fantatra zany a dia atao anatin'ny telo taona ny tena fatsika miasa mafy amin'ny fitoriana filazantsara na mananary. Ao zany a ny fiangonana no tena afaka manao hoe asa manokana mafy tsy misy tahaka an'izany ary manerantany zay. Tsy lazaintsika eto ny antony fa zay le izy. Ia, efa manakaiky ny farany. Mankasitraka indrindra ny ratsy tsy kely lalana. Aloha zay nga mba no resahana farany aloha. Be dehibe no hita eny amin'ny fiarahamonina eny manana batso ny AWR sy manao akanjo misy soratra hoe AWR ary misy olona tena voavitaka mihitsy elion a. Ka le fantania zany hoe izavy moa zany tena atao hoe ekipa sy mpiara-miasa amin'ny AWR tsika miteny zao. Ye, rehefa mandeha moa ny asa na milafinina na milafininina na misy vokatra azo na milafinina milafinina misy foana mpisanto tsy mahagaga iny. Reo olona rehetra zay renao eto amin'ity onjapeo ty loha zany a no ekipan'ny radio advantista iraisam-pirenena, misy moa zany nefa tsy eo tsony fa ny feony mbola averintsika eto ihany a. Misy koa reo solotenantsika any amin'ny faritra zay nahazo alalana ara-dalàna ny azona etao angambany, satria misimisy le misandoka hoe zahay izy a dia anontanio zay, anontanio mivantana zayatsoy mivantana zay satria misy tena mpisandoka fa misy tokoa ny mpiara-miasa. Mba tsy anombanany ty asan'andriamanitra ity, tsy vo indre mandeha na indroa na intelo na inefatra na indimina impiry zay fa be dehibe ny mpisandoka de misy olona manontany de efa tsy izy re tompoko zany a, tsy izy. Misy mangatabola amin'ny anaran'ny AWR tsy mbola nangatabola tamin'nizaniza zay tompoko. De faharoa, tsy mbola nanana tetikasa manokana itedavana vola zay teto Madagasikara. Misy mivarotra andreo radio zay nozarainay maimaimpona zavatra tsy natao varotana mihitsy reny radio zarainay ireny a, sy ny sisa sy ny sisa. Ka misy dikany be zay fanontaniny namana anary zay fa soo tsika misy sarotany ray hoe de zany ko ve de ahitantsika ihany fa eto Madagasikara nkosika be ny fisolokina. Misokatra foana ny finday moa araky ny teneny namana elio andriamin'nytany soteo de azonao atao tsara ny miantso sy mivantana sy miresaka ary mitafatafa ihany ko. Mbola izy ko nary a ny fandefasana tsirairay eto mihitsy a ny anarany indrindra fa mpamokatra fandarana sy ireo solotena mba hahafahantsika miara-miasa amin'izy ireo. Tiantsika ny fandray mivantana amin'ny namana anary a, omentsika ny numero ny fandray mivantana amin'ny namana moririza, omentsika ny numero ny fandray mivantana amin'ny tsirairay mihitsy a, omentsika ny numero telefona fana fandray aminy amin'ny manaraka angama dia ataontsika izay. Sotra indrindra namana anary a, misaotra ny mpiaino rehetra nanaraka hatramin'ny farany a. Raha mbola misy fanontaniana avy amintsika dia aza misalasala miantso ny larana telefonina zay ahafahanao miantso mivantana 034 06 787 62 034 06 787 62. Azo loa tokoa ny miantso 033 07 170 70 033 07 170 70. Eny ary zay ny marana ny fandarana fa dia mirary soa antsika mianakavy samy ho tahian'Andriamanitra. Ankoatra ny fiainoana amin'ny alalan'ni podcast dia azonao atao ny miaino ny fandaran'ny AWR sampana teny malagasy amin'ny alalan'ni Facebook isan'andro amin'n'ity pejy ity AWR feon'ny fanantenana. Faniteninao no fahamarinana. Taridalana manokana fianarana baiboly avoaka ny fiangonana advantista maneran-tany iarahanao amin'ny radio feon'ny fanantenana. Toetra noho ny fahavononanao anaraka ny toyny fianarantsika miaraba sady manasanao aritra tamin'ny farana ka lebandretsikivy mpiara-mianatra aminao ho alalintsika anio ny amin'ny valisoany finoana avy amin'andriamanitra.
inona moa no azahoana valy soa avy amin'andriamanitra? Andeovaka itsika ny Hebreo toko faraky ambin'ny folo andininy fahaenina. Hebreo toko faraky ambin'ny folo andininy fahaenina. Fa raha tsy amin'ny finoana dia tsy misy azo atao azahoana sitraka aminy. Fa izay manatona an'andriamanitra dia tsy maintsy mino fa misy izy sady mpamaly soa izay mazoto mitady azy. Inona koa nambarany reto andiny manaraka reto? Apokalipsy toko faharoa amby roapolo andininy faharoa ambin'ny folo. Apokalipsy toko faharoa amby roapolo andininy faharoa ambin'ny folo. Indro avyfaingana ary eto amiko ny famaliako mba hamaliako ny olona rehetra araka ny asany. Isaia toko fefapolo andininy fahafolo. Isaia toko fefapolo andininy fahafolo. Indro Jehovah Tompo ho avy amin'ny heriny ka ny sandry ny ihany no anapaka. Indro ny valim-pitia tolony dia ny aminy ary ny valin'asa omeny dia eo anoloany. Isaia toko faharoa ambinimpolo andininy faraika ambin'ny folo. Isaia toko faharoa ambinimpolo andininy faraika ambin'ny folo. Indro Jehovah efa nanambaratra any amin'ny faran'izao tontolo izao, nanao hoe lazao amin'izyona zanaka vavy, indro avy ny famonjena tolony, indro ny valim-pitia tolony dia ao aminy ary ny valin'asa omeny dia eo anoloany. Tsy misy azo anoharana ny fanomezana izay omen'andriamanitra ny zanany. Mety tsy ho takatry ny saitsika amin'ny fahafenoany tahaka ireo fanomezam-pahasoavan'ny fanahy ireny fanomezany ireny amin'izao fotoana izao. Izao ny soratan'ilay mpanoratra kristiana Ellen White ao amin'ny bokiny herin'ny fanandrina takila fa roa sy fitonjato. Hoy izy: tsy ampialaza ny momba ny valisoany marina ny fitenin'ny olombelona, izay ahita azy ihany no hahafantatra azy. Tsy misy saina voafetra afaka hatakatra ny voninahitry ny paradisan'andriamanitra. Jesosy koa dia nanantitrantitra ny amin'ny fanomezana ho azontsika any an-danitra. Izao nolazainy ao amin'ny Matio toko fahadimy andininy faraky ambin'ny folo sy faharoa ambin'ny folo. Matio toko fahadimy andininy faraky ambin'ny folo sy faharoa ambin'ny folo. Sambatra ianareo raha ara-tsinin'ny olona sy enjehiny ary esiny izay teny ratsy rehetra itenena ny lainga anareo noho ny amiko. Mifalisy miravoravo ianareo fa lehibe ny valim-pitianareo any an-danitra, fa toy izany ihany no nanenjehan'ny mpaminany izay talohanareo. Ao amin'ny Hebreo toko faraky ambin'ny folo, Paoly dia mitanisa ireo mahery fony baiboly izay naneho finoana matanjaka teo amin'ny fiainany. Nijaly ny maro tamin'izy ireo dia araka izay efa nilazain'i Jesosy eo amin'ny teniny izay vao nivakintsika teo. Maty avokoa ireo mahery fo ireo. Saingy talohan'ny nahafatesany dia nino izy ireo fa atsangan'i Jesosy amin'ny maty indray androany. Resahan'i Paoly eo amin'ny Hebreo toko faharoa ambin'ny folo ny amin'ny valisoa na fifaliana izay azon'i Jesosy. Azavain'i Paoly fa io fifaliana io no nahatonga an'i Jesosy hanolo-tena ho faty teo amin'ny hazofijaliana ho antsika. Inona lazain'i Paoly eo amin'ny andiny voalohany sy faharoa ao amin'io toko io? Hebreo toko faharoa ambin'ny folo andiny voalohany sy faharoa. Hebreo toko faharoa ambin'ny folo andiny voalohany sy faharoa. Koa amin'izany, satria misy vavolombelona marobe toy izany manodidina antsika toy ny rahona, dia aoka isika koa anaisitra izay rehetra mitambesatra amintsika mba miota izay malaky mahazo antsika, ary aoka isika hiazakazaka amin'ny faharetana amin'izao fihazakazahana filokana napetraka eo anoloantsika izao, mijery an'i Jesosy tompon'ny finoantsika sy mpanefa azy izay naharitra ny azo fijaliana ka tsy nitandro enatra mba azahoan'ny fifaliana napetraka teo anoloany, ka dia efa mipetraka eo amin'ny ankavanany seza fiandrianan'andriamanitra izy. Ny valisoan'ny finoantsika an'andriamanitra dia tena mifanepaka amin'ny fiezahantsika hovonjena amin'ny alalan'ny toetra sy ny asa tsara. Raha afaka mamonjy ny tenantsika amin'ny alalan'ny asa tsara isika, dia inona no antony nahafatesan'i Jesosy teo amin'ny azo fijaliana? Aoka ary ho soratana mazava ao amin'ny fanahyntsika fa ny azo fijaliana irery ihany ny loharanon'ny fitahiana rehetra, na amin'izao fiainana izao na amin'ny ho avy. Izay no mamarana ny fiarahantsika mianatra androany. Misaotra noho ny faharetanao. Manasanao mbola anaraka ny toy ny kaleba letsikivy mpiara-mianatra aminao. Adventist World Radio, The Voice of Hope, radio femini fanantenana. Ny farana treto ny fanarahanao ny fandaharan'ny radio feo fanantenana na ny AWR amin'ny teny malagasy. Azonao ataony mamerina miaino sy maka maimaimpona ny fandaharana vokarinay amin'ny teny pirenena mihoatriny zato amin'ny fotoana rehetra. Raisoarin'ny adresy ahafahanao manao izany: awr.org na
feofanantenana.org.